Falita fona mtsika eto amin'izao trano andriamanitra izao no ny andro pamonjena tsarovantsika amin'ity fa sivin'ny volana mey taona efatra amby roapolo amby roa arivo ity andro pamonjena izay hanamarihana ny fiangonana ny fahatsiarovana ny niakaran'i Jesosy Kristy na nampiakarana an'i Jesosy Kristy ho any an-danitra. Miaraba antsika rehetra, miaraba ny katekomena ho raisina ho mpandray fanasan'ny tompo ianareo andian'ny finoana na ny amin'izao anio izao na ny amin'ny pentekosta. Miaraba indrindra ny voamerany katekomena izay niara-ny asa ahatongavana amin'izao fotoam-pasoavana izao. Ho amintsika rehetra ne ny fiadanana riavana. Filazantsara araka ny marika toko fahenina ambe folo andinin'ny fahasivy ambe folo sy ny faharoapolo izay voalahatra araka ny perikopa amin'n'ity anio ity. Marika toko fahenina ambe folo ny andinin'ny fahasivy ambe folo sy ny faharoapolo. Ny filazana momba ny niakaran'i Jesosy any an-danitra na nampiakarana an'i Jesosy any an-danitra dia tsy mba andiny tsoratra masina be dia be na perikopa lavareny ao amin'ny baiboly fa voafitina amin'ny andininy sivy raha tambatra. Ao amin'ny filazantsara araka ny marika manoloana antsika eto ny toko fahenina ambe folo andininy fahasivy ambe folo sy faharoapolo ny filazantsara araka ny Lioka toko faefatra amby roapolo ny andininy fahadimampolo hatramin'ny fahatelo amby dimampolo farany ary ny asan'ny apôstôly toko voalohany manomboka eo ny andininy fahasivy hatramin'ny faharaika ambin'ny folo. Akoatra ny filazantsara araka ny marika ndeha mba hovakitsika ireo voatanisa teo Lioka toko faefatra amby roapolo andininy fahadimampolo hatramin'ny fahatelo amby dimampolo amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe ary Jesosy nitondra azy hatrany Betania dia nalandratra ny tanany ka nitsodrano azy ary raha mbola nitsodrano azy izy dia nisaraka taminy ka nakarina ho any an-danitra ary izy ireo nitsaoka azy dia niverina ho an'i Jerosalema sady faly indrindra ary teo an-kianjan'ny tempoly isan'andro izy nankalaza an'Andriamanitra. Asan'ny apôstôly toko voalohany ny andininy fahasivy hatrany faharaika ambin'ny folo ary rehefa nilazany Jesosy dia nakariny izy raha mbola nijery izy ireo ary nisy rahona nitondra azy ka tsy hitany maso intsony izy ary raha mbola nandinika ny lanitra izy ireo tamin'ny nandehanan'i Jesosy indreo nisy ro lahy teo anelan'ny akanjo ny akanjo fotsy izay nanao hoe ry lehilahy galileana nahoana nijany neto nijeriny lanitra ianareo iny Jesosy izay nampiakarina niala taminareo ho any an-danitra iny dia mbola ho avy tahaka nahitanareo azy niakatra ho any an-danitra. Ireo ilay andiny tsoratra masina milaza mivantana ny amin'ny akaran'i Jesosy ho any an-danitra. Fa ao amin'ny fanekem-pinoana apôstôlika dia mitovy ny fehezanteny ampatsiahivana ny nijalian'i Jesosy raha nanapaka Pontio Pilato maty izy ka nalevina nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo niakatra ho any an-danitra. Fehezanteny mitovitovy tahaka izany no ilazantsika fiangonana azy raha mamintina ny tantaram-pamonjena isika ao amin'ny fanekem-pinoana apôstôlika. Anio riavana dia misy mpianakavin'ny finoana nahavita ny fiomanany hanompoka fiainana vaovao ao amin'i Jesosy Kristy raisina ho mpandray ny fanasan'ny Tompo. Ary ny afatra dia omentsika lohahevitra hoe ny abidian'ny mpandray fanasan'ny Tompo fanomboana
handray fanasany tompo ny abidiany mpandray fanasany tompo ahona ny fiainan'izany olona hanomboka andray ny fanasany tompo alaina avy amin'ity filazantsara araka ny marika eo ambany masotsika ity ahona ny fiainan'ny olona hanomboka andray fanasany tompo abidi nia dia ny hoe manaiky fa tsy mbola tanteraka amin'ny finoana manaiky fa tsy mbola tanteraka amin'ny finoana ny bi dia ny hoe manao asa misiona mirotsaka an-tsehatra amin'ny asa misiona ary ny di dia ny hoe matoky fa ny tompo eo foana manaiky fa tsy mbola tanteraka amin'ny finoana mirotsaka an-tsehatra amin'ny asa misiona ary matoky fa ny tompo eo foana inona le a inona ny a manaiky fa tsy mbola tanteraka amin'ny finoana mahagaga ry havana fa ny mpianatra izay ny rahan'ny tompo ato amin'ity filazantsara araka ny marika ity dia voalaza eo amin'ny andininy fa efatra ambin'ny folo raha niara nihinana tamin'i Jesosy izy ireo dia hoy ny soratra masina ny andininy fa efatra ambin'ny folo amin'ny anaran'ny tompo rehefa afaka izany dia niseho tamin'ny iraika ambin'ny folo lahy Jesosy raha nipetraka nihinana ireo ary izy nanome tsiny azy no nitsifinoany sy ny hamafy ny fony satria tsy ninoany ireo efa nahita azy rehefa nitsangana izy ireo no nandray ny hiraka nolazain'ny tompo hoe mandehanany amin'izao tontolo izao ianareo ka mitoriany filazantsara amin'ny olombelona rehetra nomeny Jesosy tsiny ny amin'ny tsy finoany nefa nekeny no raisiny ho mpamitahiraka ny rany ho any amin'izao tontolo izao hitory ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra handray katekomenina ho isan'ny mpandray fanasany tompo andian'ny finoana isika fiangonana amin'izao soratra masina izao dia ahatakarantsika fa Jesosy Kristy dia mandray olona tsy lavorary mandray olona tsy lavorary amin'ny ara-panahy amin'ny finoana tahaka an'ireo mpianatra izay nomeny tsiny no nitsy finoana kanefa nirany Jesosy Kristy dia miombina amintsika tsy tomombana tsy manana ny fahafenoana saingy raisiny an-tanana isika dia arotsany eny amin'izao tontolo izao hamitahiraka tsy tomombana tsy lavorary ny finoantsika nefa dia mandray atsika i Jesosy mahafinaritra ny mahita mpandray fanasan'ny tompo eny mahatojo ny lala mpanompoana dimampolo taona nandraisana ny fanasan'ny tompo mety anao ngamby izany indro ianao mbola eto ihany efapolo taona telopolo taona dimy amby roapolo taona indro ianao mbola eto ihany fa ny mampalahelo raha atao hoe efa miteka ny telo arivo ohatra ny mpandray fanasan'ny tompo misoratra ny fiangonana anankiray tahaka atsika izao dia zara raha misy arivo ny tonga mandray ny fanasan'ny tompo mety hoe mieritreritra ve ianao hoe so de tsy ampy le mofo sy divay aoka aloha mba anjara aoka aloha ny tsy ho tonga androany mandefitra tsia
Izany no ilazana hoe eo ampiangana amin'ny fiainana vaovao ka ahatsiarovantsika ny fitiavan'Andriamanitra mandray antsika manoloana ny latabatra masina eo ampiangana dia tsarovy fa tsy mbola lavorary amin'ny finoana isika tsy mbola tomombana amin'ny finoana isika eny nateraka indray saingy mbola tefeny mbola fahanana ronono mbola atao izay ahatonga anao ho lehibe ho olondehibe ahatratra ny ohatry ny finoana aza miamby hoe tena nanatrika tsy tapaka ny fianarana katekomenina aza mieritreritra hoe efa tsara na havitanany fandaharandesina manontolo ho anareo andian'ny finoana tsia maneke efa tsy mbola tanteraka isika sombotsombony ihany ny fahalalantsika sombotsombony ihany no nampahafantarina antsika fiangana ihany amin'izay azona manompo an'Andriamanitra no nomena anareo maneke fa tsy mbola tanteraka amin'ny finoana ary dia milofosa amin'ny famakina sy fianarana ny soratra masina milofosa amin'ny fiainam-bavaka manetre tena fa tsy mbola tonga ianao fa vo miana mandeha meteza ho tanitanina ny biry havana teny hoe mirotsahan-tsehatra amin'ny asa misiona maneke fa tsy mbola tanteraka amin'ny finoana kanefa dia mirotsahan-tsehatra amin'ny asa misiona raha ny vakiteny izay novakiana tamintsika teo dia misy filazana hoe izy ireo kosa dia nitoriteny ny tontolo eny ary ny tompo ny ara-niasa taminy ka nanamarina ny teny tamin'ny famantarana izay nomba azy ilay mpianatra tsy ampifinoana ka nomeny ny tompontsiny dia nametrahany hiraka hitory ny filazantsara amin'izao tontolo izao amin'ny olombelona rehetra dia izy ireo no nanatanteraka izy ireo no nandeha ka nitory teny teny tontolo eny nirotsaka antsehatra izy ireo ilay nomentsiny izy ireo ilay tsy lavorary izy ireo ilay tsy tomombana tena naiky ary tsy hoe mora ny fitorianany filazantsara tamin'ny andro izay manodidina ny nahafatesan'i kristy sy nitsanganany tamin'ny maty ary ny akarany ho any an-danitra tsy toejavatra mora natrehana tamin'izany fa mbola tena nahavaivay ny hery ny fandavana ny kristy mbola tena nampisalasala ny olona mpiarabelona ny amin'ny maha kristy an'i jesosy fa nirotsaka izy ireo nanao ny asa nanirahana azy asa misiona satria voatanisa eo amin'ny andininy fahafito ambin'ny folo ireo asa nampanaovina raha vakina dia amin'ny anaran'ny tompo manao hoe izao famantaran'izao no anaraka izay mino amoka demini amin'ny anarako izy iteny amin'ny fiteny tsy mbola haina izy andray menarana izy na dia misotro zava-mahafaty azy izy tsy ampaninina azy izany ametra tanana ny marary izy dia ho sitrana ireny asa misiona ry havana fanafahana ny olona amin'ny demoni anirahana antsika izany fanasitranana ny marary karazana asa misiona firotsahana an-tsehatra eny anivo ny fiarahamonina izany tsy hoe antsoina fotsiny ianao ho mpandray fanasan'ny tompo dia anana anjara fanompoana any amin'ny sampana na anana anjara fanompoana manokana atsy ho atsy ho dekona ho mpitory teny ho katekista na ho mpiandry tsia fa antsoina koa ianao hirotsaka eny anivony izao tontolo izao eny tontolo eny hanao asa misiona anafaka izay voagetsy
hanampy ny very hevitra anolotsaina ny tsy mahita lalana ho ao amin'ny Jesosy Kristy antsoina koa ianao hanasitrana ny marary hitondra sy hanambara ny famelan-keloka ho azy ireny riavana malala ny fiangonana indraindray dia faly manompo an'Andriamanitra anatin'ny rindrina efatra ny fiangonana ihany ary miaro tena azy dia misitrika ato ato tena miseho tsara mihitsy hoe za le mpandray fanasan'ny tompo ato tena te iseho tsara mihitsy hoe za lay mpanompon'Andriamanitra tahaka izao fa raha vao mivoaka ny fiangonana dia toy ny tanalahy maka ny volon'ny tany tsisy amantarany ny maha kristianina azy tsony fa toy ny zanaka izao tontolo izao ihany tsy izany isika riavana fa isika dia ilay olona izay nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany hanambara sy ilaza ny fahasoavany isika izay nampahitan'Andriamanitra ny mazava dia irany eny tontolo eny ho fahazavana izao tontolo izao tsy ho kristianina tanalahy ka aty isika hiakanjo fotsy sy mamiratra fa any ivelany dia hitafy lamba mainty ny satana ary ho fitaovana eo am-pelatanany devoly aty isika mamiratra any ivelany isika maneho ny voninahitr'Andriamanitra maneke mirotsahan-tsehitra anao asa misiona dia tsy ianao nandray fitahiana fotsiny fa ianao fantsom-pitahiana indrindra koa ny tanjon'Andriamanitra aminao raha mandray anao ho mpandray fanasan'ny tompo izy tsy ianao nanaiky an'i Jesosy ho tompo fotsiny fa ianao tonga mpanompony no tanjon'i Jesosy aminao tsy ianao izay nandray famonjena fotsiny fa ianao tonga mpizara famonjena no tanjon'i Jesosy aminao mirotsahan-tsehitra anao asa misiona tsy ianao mpiaino toriteny fotsiny fa ianao mpilaza ny vaovao mahafaly no kendren'Andriamanitra raha mandray anao ho mpandray fanasan'ny tompo izy tsy ianao voavela eloka ihany araka ny fanekena izay ho atao no inona fa ianao mpanasitrana ny marary ianao mpamela eloka izay nanao fahadisoana taminao indrindra koa no tadiavin'Andriamanitra izany hoe ny mpandray fanasan'ny tompo tsy misy fitaka dia kristianina mirotsaka amin'ny asan'ny fiangonana asa misiona fantsom-pitahiana fantsom-pamonjena mpilaza ny vaovao mahafaly mpanasitrana ny toritory fo ny fanahin'i Jehovah Tompo no ato amiko hoy Jesosy raha namaky ny bokin' Isaia nanositra hitory teny somafaly amin'ny mpandevitra izy ianao koa ampaherezin'ny tompoka homeny ny fanahy masina hirotsaka an-tsehatra amin'ny asa misiona ny diry havana teny hoe matoky fa ny tompo eo foana ny tapany faharoa amin'ny andinin'ny faharoapolo dia misy teny mivaky toy izao amin'ny anaran'ny tompo ary ny tompo niara-ny asa taminy ka nanamarina ny teny tamin'ny famantarana izay nomba azy ny tompo niara-ny asa taminy ka nanamarina ny teny tamin'ny famantarana izay nomba azy matoky fa ny tompo eo foana maneho fiara-miasa ny tompo amin'izay olona nantsony sy ny fidiny ka nirany fa tsy mamela azy hiasa irery ary manamarina ny teniny ombieny amin'izay asa ataon'ny fiangonana izy miakatra ho any an-danitra ny tompo fa ny mahagaga dia misy filazana hoe ny tompo niara-ny asa tamin'ny mpianatra teny tontolo eny fanontaniainareo ngamba teny hoe niakanidina ve izany ny tompo miakatra eo amin'ny andininy fahasivy ambin'ny folo niara-ny asa indray eo amin'ny andininy faharoapolo
mbalaliny kely hoe niakanidina ve izany Jesosy niakatra loha dia midina indray tsia ny fiakaran'i Jesosy any an-danitra dia milaza fa manana ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany izy ary mifehy arak'izany ny zavatra rehetra ambany lanitra ambany fahefana io izany no lazainy ao Matio toko fahavalo amby roapolo andiny fahavalo amby folo hatramin'ny faharoapolo raha nametraka hiraka tamin'ny mpianatra izy dia hoy izy manao hoe efa nomenany fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany mandihany ianareo ataovy mpianatra ny firenena rehetra ny filazana hoe niakatra ho any an-danitra i Jesosy dia manambara fa manana ny fahefana rehetra izy na ny ety an-tany na ny ety any an-danitra anana ny fahefana ny zavatra rehetra mitranga sy miseho ny olona rehetra ety ambany masoandro dia tsy gaga isika raha misy filazana hoe ny tompo niara-niasa tamin'ny mpianatra nanamarina ny teny tamin'ny famantarana izay nomba azy matokifa ny tompo eo foana raha manontany isika ny amin'ny fiarahamonina eny amin'ny hafantarany atao hoe andro ny akarana manontany isika dia misy hamaly ary valy marina hoe ny andro ny akarana dia andro tsy hiasana kanefa andraisaka rama misy koa hamaly hoe ny andro ny akarana dia fidinana any ambany vohitra fa ny valy ny ara-tsoratra masina dia ny andro ny akarana dia andro mpamonjena tsy azontsika tsinotsiniavina satria raha tsy niakatra ho any an-danitra i Jesosy dia tsy nampidinina ny fanahy masina tsy andro tsy asana fa andraisaka rama tsy andro fidinana ny ambany vohitra ny andro ny akarana fa andro mpamonjena tsy azontsinotsiniavina satria raha tsy niakatra i Jesosy Kristy nanampiakarin'i Jesosy Kristy dia tsy nampidinina ny fanahy masina ary tsy teraka ny fiangonana hoy ny tompo ao amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany andiny ny fahavalo azo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina aminareo ny tompo eo foana ry havana ary ny teniny dia marina mandrakariva amin'izay manaiky ho iranina dia marefo azy manome anao ny fanahy masina hampahery anao izy raha vonina hirotsaka eo an-tanimbolin'ny marina ianao indreto ary havana ny abidian'ny mpandray fanasan'ny tompo vaovao andiany finoana manekefa tsy tanteraka amin'ny finoana bi mirotsa amin'ny asa misiona di matokifa Jesosy tompo eo foana dia ny tompony hampaharitra anareo hatramin'ny farany ary hampahavitrika anareo amin'ny asa fanompoana efa nanoloranareo tena ho an'andriamanitra ny voninahitra amena.